Zuma fa din befulu, ni bruna marsa, e vreme plus roari, vu fali. Manul ce ni arabă de culasi, tu cuva, vă ți chiar ești netocatanu. Zeia, manarga stapa ca ni faida la afșa de plus manarga tia la iti, manasa noi închiu. Anara ca ni fa barambo vau, aceam ni afara de chimera bună închiu. Grazia, am restituit. Mi-a rabă nou, mi-a rimana, mi-a rabă ți chiar netocatan în cu, manarga ni fa barambo vau, ni zoal na izo. Umina no vietnam ni tapani, voluni am ni luatin si am bau vau haulan. Am ni fatara ni famatina sulke nu futut ni fata pa am ziru. Atam ni fata amar atit Madagascar, unii te unii vun zila mani tar ca ulan. Atam ni famukara ni rnara sa wani riu fata sa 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 Atua ni atua masa na ansirana na tiurman iti si umali zan. Ka na tunga fata pa ni famatina rnara sa nrita ni ura vitviti. Atapta anjoan, ifeptona fuluanju numen, ifluan republikia, na nisura na nufaku mivangungu. Ito tana divrin vuit, tzimis faku mivangungu nitsun. Amatuera na fana ripaku, ito den vuit, anu nunca anjoan. Zoko sika de jam ni taban fajou amirio lua ten bovo. Na deva sultena na nachke ni sea chai fapsarana si fana kaluza na ara politik, luta tera ni se ni anjoan ni antuku tiku Madagascar. Tztaza na tenia tuera na gusa iroptar kentuku si vuvuna na af, aviam ni panuic. Fangatana karatani anarivu nu voraika nu zarena anjoan ni ampani. Isti zete tkiasa ni flua pirineim, kat sti suan zaratam nizan ni komuna ivatu. Arak ne venat sitka taunata ni lua din bovo dia ulanam ni fatara ni famatina sulk, nu fut și ni fatapa ni ziru tam ni farcea marte tu Madagascar, unii te oni vu ni jirama. Itarkia ulan, atam ni famukara ni rnara ca wanjiu a farcea sa santasani, atu antumasa na tsirara na tsirumani du mali zan, ka natunga ni fatapa ni famatina rnara ca nrita ni ura vizvizi, e fam tadva ulana ni jirama hari e famisi, itan sulk aveam ni fitunran fuibe, unii talizinran lefja, misan ni ara teknik anruani, ati omnisar ni omegara nevizon si fandesa pe unii mamtina anjiambrul. Nanata tera ka fitokoana ny roapolo toa masina omaly alina noho ny fahatapahany herinaratra omen'ny jirama nandritra ny roa andro teo toa masina izay tapaka nanomboka ny alarobia 13 martsa hatramin'ny omaly 14 martsa nanomboka tamin'ny 7 hariva omaly no nanomboka nitsoka kiriroka ireo vahoaka tao ambolomadinika ka nandory kodiarana teo amin'ny lalana manoloana ny kings ambolomadinika nitoto eo amin'ny 3 chemin ambolomadinika ny fitokoanana sy ny fandorana kodiarana taorian'izay samy nandory kodiarana teny amin'ny arabe amin'ny toerana misy avy ny mponina anisan'izany teny amin'ny faritra Tanambao 5 Mangarivotra Mangarano Ankirihiry Tanambao voaka nanomboka tamin'ny valoralina dia tsy azo nivezivezena ny ankamaroan'ireo lalana teo Toamasina noho ny fitokoanana ataon'ny mponina nandray andraikitra tamin'ny fandravana ireo olona nanao fihetsiketsehan'ireo mpitandro ny filaminana izay nanokatra ireo lalana izay nosakanana tamin'ny fandorana kodiarana ary namono ireo afo teny amin'ny arabe niaraka tamin'ny fiaran'ny mpamonjy voinina. Nisy ny fanapoana bomba mandatsa-dra ny masina ataon'ireo mpitandro ny filaminana nandravana ny hetsika olona misa efatra no nosambory ny mpitandro ny filaminana nandritra ny fihetsiketsehana omaly alina izay voalaza fa nitoraka mpitandro ny filaminana sy nanao fihetsika mahery setra saingy tamin'ny alina ihany dia navotsitra izy ireo nanamafy androany ito anivony jirama fa olana amin'ny famatsiana solika ny fototry ny fahatapahanjiro efa misy ny fepetra raisina manoloana izany. Na tonga ny fahatapahany famatsiana herinaratra nandritsy ny ora vitsivitsy. Tsaparay dia tsaparay tokoa ny fihetsaika sy fisihan'ny herinaratra amin'ny fiainana andavanandro. Na ao an-tokantrano, na any amin'ny orinasa, na amin'ny biraom-panjakana. Koa eto zahay eto amin'ny orinasa Jirama dia maneho ny fialantsiny amin'ny mpanjifa voankasika izany. Misy ireo vaholana foezaka ary misy kosa ny lavitrezaka raha tsy hitanisa fa tsy ny fanatanterahan'ireo tetikasa fametrahana tompamokarana herinaratra
Azo va mi-a stuanjo manier na ninus. Er nara cea di mapul megawatt novkana wan distrikia fitom bifa pul. Te tkia si zevati ni fanza kana malagas vul. Kantenera mi sa dimi ambro pul. Mtunji roftova na nara rofudrafta si rou. Nu e fat au tua masin. Dimi bifa pul umzat kus ambulandala na bun sambu. Iazo ni Madagascar. Ranifana zavana chanci. Ulla misa ina nu samburna tau ilaka kani vuna februar lasa tiu nu nirara fa kana kirni ani mi distrike ne kazbe. Ani zanru vo sambcha tani ilaka kani at dun kuch kani fa kana kirni ani mi distrike ne kazbe ara kani fa nam pana zavan ata orin ni fa na dedin na savaran na juna tau te tu anjen vui chanif ati ani zanru ni aka chafa panuava na iti at dun kuch kani fa kana kirni ti arsimbola fata chacham nizon misiaz misiam ni ro ulla nu samburna nu na namp ni ptanjun filaminan tam ni fi samburna na iti dalu ra inda ini ti kani fa dia na bdir na punza vunz meik ata orin ni aka ra ni fa panuava na tau an kaz B, nivalu marsa la sateu manowanzo amin'ny tokony jerena kaiky dirara ity ny psolovava ireo olona voasambotra ireo mampitinaja amin'olona eo amin'ny sarin'ny omega ranev zona rany zavanistory laka ka ny telo ambiroapolo febroary efatra ambiroapolo ambiroarivo nisy olona nanantona ireny toerana fandefasana volona ireny ka nangataka tampitantan'izany ny mba hampindramana azy finday ahafahana mandefa vola iantsoan'ny olona andefa vola ho azy fomba efa fanao ny ireo mpitrandraka volamena ny lakaka izany ca ți nampisia ian i tupun tueran, ca nan mezan fndai ti ulai ti. Nampiasa ni ul niuna nova na fanja unan, si fita ki na vulam resa ca faka na kernia ne file fndai. Ni ptanju ni filamina na tunga tom ni ti tueran ai ti, na nazavi zan na fan le tupchan, ni zava mis. Ni fanara ca tam ptanju ni filamina na rakizani ti faran ba nampia zireu, am ni fi sambura ni ul niu, ize voalaza fa dom kuchkian faka na kern, awa natan distrikia na kasbe. Na umbun tetika na petraka ka voasambotr'ilay voalaza fa jiolahy indany amin'ny fakanan-keriny. Nosamborona ihany koa nefa ilay tompon-toerana fakana vola izay nolazaina fa piraitsy kombakomba amin'io jiolahy io. Misy ahenina ireo olona nosamborona izay nifandray farany tamin'ilay jiolahy ary nentina teto Antananarivo nanaovana fanadihadiana mialohana andefasana azy ireo tany Ankazobe. Anisany nataitra ireo rehetra voasambotra tany ilaka kanefa ny tsy fahitany io jiolahy raindany io niakatra fampanoavana tahaka ireo olona hafa. Tao mihitsy ry zareo hatrany lakaka ziska tonga taty ziska tany Ankazobe de tonga eo fitsatao amin'ny akety izany tazanay a de nony tonga tany fitsarana amin'ny amoromaraina de efa tsy tao Ankazobe tsony izy fa lazainy rehefa hoe vaovaodifitra de le zanako zany lasa hoe mitafiditra ao anatin'le anina fa mba mangataka zany zahay hoe zay fianakaviana zany mba hoe afahana am'le izy satria izy sorotra nahitanan'le olona nefa avy eo izy indray lasa lasibatra mba miakatra mp ao nampidirina mponja vonjy maika kosa ilay tompony toena afakana vola misy ny tsy fanarahan-dalàna hoy ny mpisolovava ao anatin'ny fikirakirany jiraray ity manay ihany koa izy ireo ny amin'ny mety isy ny ambadika tsy mazava amin'izao tsy fahitan'izay misy ilay jiolahy raindainy izao mitaky ny jerena akaiky jiraray ity ihany koa izy ireo aide et assistance. Il ne les aide pas. Les femmes dans les téléphones. Fanyoula na guava neto, anova na yantifi djadjadjadja nati. De manine le oul, si ta zofa dahalo raindahal. Tata nun fanapien madame Florence, manine izindeng tiou. Teboka voalohany zany zay mieritreritra hoe natao PV ihany ve izy fa sao de niteny zavatra be deaibe an'izay nanao an'le PV ny tompony andraikitra amin'izay teboka faharodiny hoe raha vita ny PV naninona izy tsy nalefa de ny placeny fitsarana izy raha ho placena ohatra no namany nalefa eny an-tsefa de indray izy alaina satria misy foana ny antsoina hoe ordre d'extraction amoahanan'io eny a avy ety amin'ny mpitsara tompony andraikitra ahafahana mitondra azy raha mbola misy zavatra ho tadiavina raha mbola misy investigation tokony atao fa ity fanapaha-kevitra natao ity de kianinay marindrany fa tsy mifanaraka amin'ny lalàna velona sy ampiharina eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Efa iray volana izao no tsy nahitana toy ny mazava mahakasika ity raharaha ity
hoy ny fianakaviandreo voasambotra. Fanidina an-dalambe ary nametraka dababako ny bana ny arabe teo Ampasapito sy teo Behoririka ny sasatsasany tamin'ny mpiasan'ny SMA sampandrara misana ny fahadiovana eo anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra androany. Noho ny fahatarana ny fandoavana ny karaman'izy ireo no antony fitokonana araka ny nambarany sy teo anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra efa andalana nefa ny fandoavana ny karaman'ny mpiasa izay tsy maintsy mandalo adingana amin'ny famoambola hoy ny filohan'ny delegasiona manokana tanàna Antananarivo renivohitra nisy ampikaramanady ihany koa tamin'ireo nanao fitokonana izay tsy maintsy andraisana fepetra hoy hatrany ny filohan'ny delegasiona manokana ny tanàna Antananarivo renivohitra raha manambitana Richard nanatanteraka ny fanadihadiana izorabarjona fetra Andriamananjara. Ny banany arabe avokoa ny dababako ary ny paritaka ny fako teny Ampasapito sy teny Behoririka androany Tolakandro ny kiasotsateraka ny fifamoivozana noho ny fitokonana nataony mpiasan'ny SMA sampandrara misana ny fanadiovana eo anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra. Betsaka no tsy mpiasan'ny kommuna tamin'ireo mpitokona ary tsy maintsy hisy ny fepetra horaisina hoy ny filohan'ny delegasiona manokany tanàna Antananarivo raha manambitana Richard. Manoloana ny zavatra hitantsika androany dia misy ireo tsy maty voalavoakibo, misy nataontsika hoe tsy ao anatiny ireny mpiara-miasa ao anatin'ny société municipale d'enseignement eny Ampasapito ireny fa mahazo hiraka manokana araka ny vaovao azo farany dia maintsy misy ny fepetra raisina mikasika an'izy ireny zany ho fampitezana fa ny faneringelenana ny ordre public ao anatin'ny famevozana sy ny filaminan'ny tanàna sy ny filaminam-bahoaka de tsy maintsy andraisana fepetra ary nisy moa zany araka ny hitantsika eto amin'ny ankavia sy ny ankavanana ny fiaraha-miasa mahomby efa hitatra amin'izay ary mbola hotoizana irahana amin'ny FDS irahana amin'ny polisy munisipale amin'izany fandraisana andraikitra amin'ny olona mandika ny lalàna mandika ny zavatra tsy mety manao ny zavatra tsy mety eto amin'ny tanàna na Antananarivo. Noho ny dingana tsy maintsy arahana eo amin'ny famoambola ao amin'ny kommuna no nahatara ny fandoavana ny karaman'ny SMA ary tsy maintsy ho voaloha amin'ny talata izao farafahatarany ny karaman'ireo mpiasa ireo. Ny olana misy teo amin'ny mpiasa eo anivon'ny société municipale d'assainissement na ny SMA dia ny tsy fahazahoan'ny zareo ny karama satria vita ny asa. Ny zavatra misy nefa ny vola dia efa eo ampelantanany tompony andraikitra fa ny famoahana an'ilay vola no miandry eo amin'ny 270 ora eo eo zany a, zany hoe alohan'ny atalata araka ny information araka ny tatitra vany amin'zareo a dia azo ireo vola ireo ary voaloso matsara ny karama mpiasa. Efa nisy ny fifampiresahana tamin'ny mpiasan'ny SMA kasika ny fomba fiasa eo anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra ary efa miravina ny olana hoy hatrany filohan'ny delegasiona manokany tanàna Antananarivo renivohitra Richard raha manambitana androany. Fa nitohy teny amin'ny fokontany anko fafandrefana teny ambony avaratra indray ny asa sosialy fanamboaran-dalàna nataon'ny mpara-finaratsoa izay Tarihan-Drasolo Filoha tarezeralali ny orinasa La Précision androany. Efa ela no nampikaikaika ny mponina eny anko fafandrefana ambony avaratra ny faharatsian'ny lalana izay ifamezivezen'ireo vahoaka. Efa maro ireo mponina ny ambaratonga nandehanana nitarainana aminy mba anamboarana ny lalana fa tsy nisy namaly izany. Afaliana ny an'ny vahoaka na anko fafandrefana rehefa tonga namaly sy nanamboatra ny lalana izay tena nampitaraina ny vahoaka ny Filoha tale jeneraly ny orinasa La Précision Rasolo. Angatahan'ny vahoaka ao anko fafandrefana noho izany i Rasolo Filoha tale jeneraly ny orinasa La Précision mba iro tsaka ho vidiana ho solombavam-bahoaka ny fianaratsoa fa tena mendrika azy izany manoloana ny asa sosialy ataony sy ny fitsinjovana ny vahoaka ny fianaratsoa. Londrira Kotinirina TV Plus fianaratsoa natotosany fanadidiana. Tonga nidina teny fotiny amin'ny fokontanina fafandrefana ambony avaratra ny mpary fianaratsoa ho toy ny asa fanamboaran-dalana ny fanataon'izy ireo teto amin'ny kommuna ambony vohitry fianaratsoa.
Fampanantena ny fanataon'ny mpary sy ny filoatan'ny general lomina sala precision raha sol ny fanamboaran-dalana ny fianarantsoa rehefa lany ny filoha rajoely nandritry ny fampilazan-kevitra nataon'ny jiro nanerana ny fokontany raha misy ny zavatra tena angatahan'ny olona eto Madagasikara izay tena mitondra vahaolana ho an'ny olona dia io fanamboarana lalana io dia eto efa isaorana sady ianao monsieur le PDG izay olona fefananana fandavatena ary tsy nivadika tamin'ny teny nomeny ianao a tamin'izany miteny ianao rehefa lany ny filoha izy ianao a ho amboariko ny lalana eto amin'ny tanàna ny fianaratsoa manararoatra sady a ho anareo a président ny fokontany efa maromaro nareo no nandefa ny antso miteny zany fa misy lalana maromaro any anatin'ny fokontany any vonina iaino anareo zahay satria fantatra fa zavatra ilainy zany ary mitondra fampandosoana ho an'ny tanànatsika efa asa fanao ny filoata le jeneraly orinasa la précision rasol ny fanaovana asa soa amin'ny fiarahamonina indrindra ny mahakristianina azy raha ny fanazavana tena ny resahana amintsika fa filoha nasionaly filoha lefitra nasionaly ny diakonina atao anatin'ny fiangonana loterana malagasy eto Madagasikara ny tenako dia asa izay nanaovana fianianana teo amin'ny tompo izany a hanasoa ny asa hanasoa ny hafa ny asa diakonaly a dia tsy mijanona eo amin'ny fiangonana fotsiny ary tsy mijanona ao amin'ny ankohonana fotsiny fa tokony hitatra amin'ny manodidina ary tokony hitatra amin'ny firenena ka izao zavatra atao izao asa soa ataona zao a dia fatra amin'ny ela izao fa tsy vo izao a tsy voatanisy eto ny tanisan'izay a fa dia manatanteraka ny asa diakonaly zahay a amin'ny maha diakonina anahy amin'ny maha kristianina anahy dia manolotra reto fitaovana reto ho fanasoavana ny firenena sy ny mpiarabelona manoloana ny asa sosialy indrindra ny fitsinjovan'ny vahoaka ny fianaratsoa iray manontolo isan'izany eto amin'ny fokontany amin'ny fafandrefana dia mangataka ireo vahoaka ny hirotsana ho fidiana ho solombavam-bahoaka amin'ny fifidianana ho avy holy vahoaka ny bolevara amin'ny sala PDG safantatra moa zany zerisarisao fa ny vahoaka ny bolevara zany miangavy ary mangataka raha mety ho aminao noho ny asa soa zay ataonao mba hampandroso an'ity faritany fianarantsoa ity indrindra eto bolevara sety mba mangataka anay andriamasoa PDG hangataka anao ho solombavam-bahoaka ny atiny de sotra raha ianao tonga amin'io toerana io ngamba mihiny ny vahoaka ny fianarantsoa indrindra fa ny fokontanynako fafambony a tena handroso sao faraidiny koa ngamba fianarantsoa natomboka androany ny asa fanamboaran-dalina eto amin'ny fokontanina ny fafandrefana eto ambony varatra izay natolotry ny filoata le jeneraly ny orinasa la précision rasol ny vahoaka ho an'ny matona zaka kosa indray isika amin'ity vaovao iray ity sa tsy maintsy ho atao homendrika amin'ny marin'ny vohiparitra aloatra mangoro azy ny kommuna ambony vohitra ambatondrazaka hoe ny governora naloatra mangoro docter gui raha marisandratana ny asa fanadiovana tamin'ny fandrofana ny fako no nanam-pirofona ny fiaramiasa matotra eo amin'ny faritra sy ny kommuna androany sy toy hatrany izany fiaramiasa eo amin'ny faritra sy ireo kommuna izany sy santatra diamondra eo amin'ny sariny miorana rindra tv plus ambatondrazaka no mitatitra ny fanazavana mila tolotanana amin'ny fandraofana ny fako eto an-tapitanàna Ambatondrazaka ny fiadidiana ny kommune Ambatondrazaka renivohitra noho ny tsy fampian'ny fitaovana sy ny entimanana niditra antsehatra tamin'ny fiaramiasa amin'ny kommune ny faritra loatra mangory koa no santarina tamin'ny fandraofana ny fako tamin'ireo tobim-pako izany tamin'ny alalan'ny fampiasana ireo fitaovana avy amin'ny fitondram-panjakana mbola maro ireo fiaramiasa hoentina manatsara ny endrika ny renivohitry ny faritra loatra mangoro kommunina ambonivohitra Ambatondrazaka hoetrany governora loatra mangoro izy ity moa mazava ho azy fa sady kommune nivela no renivohitry ny faritra loatra mangoro ary zay moa no mahatonga anay a anao tetika asa anatsarana sy anala zay faka zay eto Ambatondrazaka mazava ho azy moa fa tsy afaka tonga de hoe anao zay a fa tsy maintsy misy ny fanatonana tamin'ny zareo amin'ny kommune urbaine zay soloany monsieur le maire tena moa sy ny président ny conseiller ka rehefa nifadinika moa izay nanazava ny tetikasa dia ho isy zany ny fiaraha-miasa satria nahoana nahoana tanàna imbonana izy tia samy manana andraikitra daholy na ny faritra indrindra moa fa ny kommune zay tompo ny tanàna raha teo ka efa tanatiny zany fandinina zany ny anomizana zao tetika asa zao tsy androany fotsiny fa izy ny fitohizany fiaraha-miasa amin'ny faritra sy ny kommune ary isy ihany koa
ny fangatahana amin'ireo malala tanana izay afaka manampy anay amin'izany fanadiovana ny tanàna izany. Ankoatran'izay dia misy moa ny tetika asa fangatahana izay fanataona eo amin'ny faritra, fangatahana famatsim-bola amin'ny société Ambadivy amin'ny fanadiovana manokana sy fanatsarana ary fanampiana ihany koa ny kômina amin'ny zavatra sasany ohatra resaka lala na fanaovana jiro miaraka any an-trano sy ny sisa sy ny sisa anatin'ilay projet d'assainissement ilay tanànana Ambatondrazaka. Nankasitraka izao fiaraha-miasa izao ny ben'ny tanàna Ambatondrazaka ary manantena ny toizany izany. Tolorako sora moa ny avy amin'ny faritra amin'ny fanomezana tahatsoroka. Io moa araka lazaiko foany, io tsy misy fahagagana azo atao eto fa ny fiaraha-miasa kosa dia mbola anasana antsika rehetra izay mba vonona ny ifanome tolotanana satria tanàna iraha manany ity. Vaovaovan'ny feno arivo be no anoizantsika ny fampalam-baovao. Vonona amin'ny fampandrosoana ny distrika ny feno arivo be Ramatoa rahanitry ny ala felanarivo vehivavy fantatry ny mponina ny feno arivo be amin'ny asa fandrarana ny fanaovana asa soa efa fanao ny hatramin'izay. Mahafantatra tsara ny distrika na lehibe azy ny arenana an'izany feno arivo be izany ireo mponina ao ny fahasahiranana mahazo ny mponina. Betsaka hoy izy ny asa fampandrosoana nentin'ny Filoha Rajoelina tao amin'ny distrika feno arivo be ary mbola maro koa ireo asa miandry ka manolo tanana amin'ny fampandrosoana ny tenany. Abraham Razafy mitondra ny andinindiny. Tsy misy tsy mahafantatra ny Ramatoa rahanitry ny ala felanarivo antsoina hoe Madame Felana raha ao feno arivo be faritra Bongolava na eo amin'ny sehatra fandraharana izany indrindra eo amin'ny asa sosialy. Rahanitry ny ala felanarivo no mbo hitatra antsoina hoe Madame Felana manambady mananjanaka efatra, manao asa fandrarana. Fa ankoatra ny asa fandrarana dia koa ireo asa sosialy izay andraketako, ny vehivavy, ny ankizy, ny tanora, monina sy mipetraka eto feno arivo be. Lehibe teo feno arivo be Madame Felana ary mahafantatra tsara izany distrika na lehibe azy izany ireo arenana nany distrika ny fiainana andavanandro ny mponina. Amazanaky ny distrika na izay lehibe teto amin'ny distrika feno arivo be dia fantatro tsara ny distrika feno arivo be. Ny distrika feno arivo be dia manana komina folo izay mandrakotra azy, eo koa ireo fokontany telo amby zato. Noho ireo asa iandraketako amin'ny fandrarana sy ireo asa sosialy dia mifanerasera mivantana amin'ireo olona ao amin'ireo mponina manodidina andreo komina ireo ako. Efa maro ireo fampandrosoana nentin'ny Filoha Rajoelina ary azo tsapahitanana izany. Mbola maro koa anefa ireo asa mbola miandry toy ny fanamboarana ny lalana mampitohy ny feno arivo be amin'ireo distrika hafa. Efa maro ireo asa fampandrosoana izay tsapa sy hita nandritra ny fiampotoana voalohany ny itondran'ny Filoha Andry Rajoelina. Anisan'izany ny sekoly, ny hôpitaly, ny fampidiran'ireo mpampianatra ho maitra firamo. Ao koa ireo asa mbola maro anefa ireo asa miandry izay tena ilaina fifamezan-tanana sy firaisan-kina mba ho entina hampandrosoana ny firenena indrindra ny distrika feno arivo be manokana izay indrindra ny antony hijoroana. Anisan'izany ny fisisihana amin'ireo lalana ny distrika feno arivo be izay ampitohy an'ireo distrika hafa miaraka aminy. Vonona ny tondra ny fampandrosoana ary anampy ny fitondrana tarihin'ny Filoha Andry Rajoelina amin'izany i Madame Felana. Vonona hatrany hanohy ireo asa fandrarana sy asa sosialy izay efa nandriketako hatramin'izay ho fampandrosoana ny firenena indrindra ny distrika feno arivo be manokana ary manome tanana ho an'ny fiarahamonina sy ny fiaraha-miasa ho an'izay rehetra afaka miara-miasa. Nandefa solotena nanatrika ny sehatra ifampizarana sy fanakalozana ara-politika no tanterahin'ny seny androany antoko tiako i Madagasikara.
Tsy tazana teny an-toerana kosa ireo mpitarika antoko sy vovonana hafa amin'ny mpanohitra natao ampitoviana tantana ny fahazahoan'ny mpisetra ara-politika vaovao mikasika ny fizotrin'ny fanavaozana isataona lesy fifidianana farany sady ampahafantarana azy ireo ny fizotrin'ny fifidianana somambahoaka izao fionana androany izao hoy ny filohan'ny seny mbola isy ihany koa ny fanatanterahana fionana toy izao any amin'ny faritra hafa hoy hatrany ny filohan'ny seny Fanadiadina ianatra lalarosoa eo misary ny Marsuel Andriambavonjy. Efa nivoaka avokoa ny didim-panjakana mamaritra ny fanatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny 25 Mei ho avy izao hoy ny filohan'ny seny. Efa mandeha ihany koa ny fametrahana sy fanofanana ireo mpikambana anatin'ny rafitra misana ny fanamarinana sy firaiketana an-tsoratra ny firotsahako fidiana na ny OVEC. Taona izao ifampizarana ny voarakitry ny fanavaozana isan-taona ny lisim-pifidianana ho an'ny taona 2023 sy 2024 sy ampahafantarana ny mpisehatra ara-politika ny antsipirihany sy mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka hoy ny filohan'ny seny. Mandritra izany fidianana izany dia anatanteraka ihany koa izahay tatina sehatra fizaram-baovao sy fifanakalozana tahaka izao ataontsika izao ihany koa ho an'ireo mpisehatra sy heriverina rehetra eny anivony renivoaparitra izay andehananay. Ezahareo raha samakaiky anay ny mamanjoy zany eny anivony distrika amin'ny fomba maro samihafa. Efa misy ihany koa ny tetibola hiatrehana ny fifidianana solombavam-bahoaka hoy izy. Mankasitraka ihany koa anareo ministra kambana eo anivon'ny governemanta amin'ny famaliana ny antso ary tsapa fa tsy nataonareo manjavatra zao fifidianana solombavam-bahoaka izao satria dia nanao ezaka lehibe ny fitondram-panjakana eo amin'ny lafi ny famatsiam-bola satria dia mitentina 4 lavitra isa ariary mahery ny tetibola natokana hiatrehana ny fifidianana solombavam-bahoaka. Anisan'ireo tonga nanatrika ny sehatra ifampizarana sy fanankalozana androany ny solotena avy amin'ny antoko politika tiako i Madagasikara raha tsy hita teny an-toerana kosa ireo mpitarika anatin'ny antoko politika sy vovona ny mpanohitra hafa. Ankoatra ireo, nanatrika ny fionana ireo filohan'ny andrim-panjakana samihafa toy ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana, ny mpikambana anatin'ny governemanta, ny firaisamonim-pirenena ary ny solotena ny antokom-pivavahana samihafa. Ankoatra ny teto Antananarivo, isy ny fanatanterahana fionana toy izao any amin'ny faritra hoy ny filohan'ny seny. Eo amin'izay vaovao izay hatrany sy efa manomboka ny fametrahana sy fanofanana ny mpikambana anatin'ny ovaikina ny rafitra misahana ny fanamarinana sy ny firaketana an-tsoratra ny firotsahako vidiana amin'izao hisokatra ny 27 ny volana marsa hatramin'ny 8 aprily kosa ny fandraisan'izy ireo ny antotaratasy firotsahako vidiana ny solombavam-bahoaka. Ny 5 aprily no amboany ovaika ny lisitra ireo kandidara toaka ny 50 aprily no amboany seny ny lisitra ofisialy. Avaka apetraka eny amin'ny seny ihany koa ny fanakanana ny kandida tsy hirotsaka hatramin'ny 20 aprily ary valiany seny ao anatin'ny 24 ora izany vinavinaina hivoaka ny valojona ny valim-pifidianana solombavam-bahoaka vonjy maika antsalalarosoa eo amin'ny sarin'i Marcelin Randriambavonjy. Efa mandeha ny fanomanana ny fiatrehana ny fifidianana solombavam-bahoaka ho tanterahana ny 25 Mei 2024 amin'izao fotoana izao. Efa tafapetraka ny mpikambana anatin'ny OVEC ary ho tanterahana ny 30 Mars hatramin'ny 25 Aprily ny fanendrena ireo mpikambana anatin'ny biraom-pifidianana sy ny SRMV. Efa nanomboka ny fanofanana mpikambana ao amin'ny OVEC raha toa ka mbola amin'ny volana meny anjaran'ny SRMV sy ny biraom-pifidianana. Manana hatramin'ny 25 aprily ihany koa ny olom-pirenena hitondra ny fanakianana sy fanakanana ny firotsahako fidiana ny kandida. 8 ora ihany no ananana mitondra an'izay fanakianana izay aty amin'ny seny. Ny seny kosa dia 24 ora ny fotoana omeny lalàna azy amoahany ny fanapahana na manaiky izy na tsy ilay fisoratana ataon'ilay fisoratan'ilay kandida. Vita izay a, hatsapako ary le olona amin'izay décision an-seny amin'izay fanapahan-seny dia afaka mampiakatra ihany izy a manoloana ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. 8 ora ihany koa no fotoana ananany ahafahany a mandefaka an'izany andrim-panjakana izany ary io andro
Ny enina ambin'ny folo aprily no amoahan'ny CNI ny lisitra ofisialy ny kandida. Ny valo hatramin'ny fito ambin'ny folo me ny fampielezan-kevitra. Fanginana mialohan'ny fifidianana ny andro ny valo amby roapolo me. Anomboka ny sivy amby roapolo me ny fanangonana ny vokam-pifidianana sy ny fitaterana azy eny amin'ny SRMV. Manomboka ny fahaefatra ny volana jona 2024 hatramin'ny fahavalo volana jona 2024 izay ny traitement eo niveau CNI fa tsara ho marihana nefa fa tonga dia manomboka manao an'izay traitement izay CNI vao vantany tonga ty amina ireo pli rehetra avy any amin'ny SRMV vao misy pli tonga zany dia efa manao traitement CNI. Eritreretina ho amin'ny fahavalo volana jona efatra amby roapolo sy roa arivo a ny famoahana izay résultat provisoire izay. Ho an'ny fitsarana momba lalam-pamorenana dia ny lalàna mony teny aminy hoe no laza hoe enina ambin'ny folo andro ny fotoana omena azy a dia amin'ny sivy ka hatramin'ny efatra amby roapolo ny volana jona zany a izay fotoana omeny lalàna raha itetandro a ny fitsarana avo momba ny lalam-pamorenana. Horaintsika ry zao ny resabe. Ny vondrona vaovao malaza eto an-toerana sy any ivelany androany mampafantatra. Teleferika Mampitohy ka Aranosy Soarano no vita voalohany raha izao. Miroso amin'ny fametrahanareo taribi anodina ireo gara roa ireo izao any tompona andraikitra amin'izao. Ny vondrona vaovao malaza eto an-toerana sy any ivelany androany mampafantatra. Tsy voaloha ny karama dia naparitaka zareo eraka analakely ny fako. Ny vondrona vaovao malaza eto an-toerana sy any ivelany androany mampafantatra noana tamin'ny filohan'ny banky iraisam-pirenena sy ny UNOPS nandray ny delegasion'ny UNOPS sy ny banky iraisam-pirenena notarihan'Andriamatoa Atoha Asec ny filohan'ny repoblika any Rajoelina androany teny amin'ny lapa-panjakana Iavoloha. Fanotelony izao no nisy fionana nirahana tamin'ity vondrona ity hatramin'ny voalohany taona. Mivelom-panantenana ny rehetra fa ny fiarahamentana toy izao nahafahana manatratra ireo tanjo ny fampandrosoana voarakitra ao anatin'ny politika ankapobeny ny fanjakana. Mankalaza ny Global Money Week na ny herinandro maneran-tany ho an'ny volana isy maiky Madagasikara. Hetsika miisa telo no entin'izy ireo manamarika izany ao Fianarantsoa. Hetsika fanabeazana ara-bola ka ny mpianatry ny Oniversite tsy miankina EFT no misitraka izany ho maly alakamisy efatra ambin'ny folo marsa efatra amby roapolo sy roa arivo. Eo ihany koa ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fiaraha-miasa eo amin'ny isy maiky sy ny computer store Fianarantsoa izay ahafahana mandoto kelikely ny vidin'ireo fitaovana manamarika ny fivoarana ara-teknolojia. Ny farany kosa dia ny compagne plan épage na retraite na ny tsinjo fahanterana anentanana izay maniry ny anana ho avy milamina ny isitraka izany. Hilandrirakotiniriana TV Plus Fianarantsoa no mitatitra ny Antsipriany. Eto Fianarantsoa no anaovan'ny sy maiky Madagasikara fanamarina voalohany izay entiny mankalaza ny Global Money Week na ny andro maneran-tany ho an'ny vola isan'ny sitraka izany ireo mpianatra tao amin'ny oniversite tsy miankina EFT. Efa nisy taona maromaro moa zany no nisian'ny fiaraha-miasa entran'ny SMEC, agence fanantenana sy ny EFT Madagasikara ka fanamafisana an'izay fiaraha-miasa efa nisy izay zany a no natonga ny SMEC isafidy ny EFT eto Fianarantsoa anaovana ny éducation financière. Trany varavarana ny sekoly EFT ho an'ny SMEC indrindraindrindra amin'izao andro fankalazana ny ara-bola izao amin'ity herinandro ity sy ny herinandro manaraka ho avy a dia manao tanytsoroka zany ny EFT sy ny SMEC amin'ny fampitana ny éducation financière ho an'ny tanora. Ireo tanora ireo zany a dia hahazo fahalalana amin'izany resaka fitantanana ara-bola nyireo torohevitra maro a avy amin'ny SMEC mba hanana ny ho avy mamiratra. Ireo store moa zany a dia orinasa mpivarotra kojakoja informatika dia ny SMEC zany a no manampy ny olona rehetrarehetra izay te hividy kojakoja informatika amin'ny fandoavana izany zavatra izany a amin'ny alotsikelikely a
dia izay ny fiaramiasa ny computer store sy SMEC. Irany eo Antananarivo manokana dia marian SMEC izany amin'ny fandraisana anjara amin'ny mille escaliers karakara ny CNFI. Eo ihany koa ny exposition izay atao amin'ny herinandro avy io. Sy ihany koa ny conférence izay omeny SMEC mahakasika ny finance digitale sy ny agency banking. Resaka fitantanana zahay eo amin'ny tahiry sy fananganany ho avy. Tsy ho anay mpianatsika irany moa izany fa na ho an'ny tanora namanay na ho an'ny tantsaha dia mpiasa ny birao mpanjona dia afaka makao amin'ny SMEC. Notokana nandroany maraina ny fitaovana fanenomana asy ho an'ny orinasa Somako. Mampiavaka ity orinasa ity ny fampiasana manomboka izao ny angovo azo avaozina avy amin'ny herin'ny masoandro izay marakotra ny 15%-ny filany herinaratra. Ny orinasa Somako izay mandray anjara amin'ny fampandrosoana ara-toekarena ny any atsimon'ny nosy izay fitoerany fambolena asy amin'izao fotoana izao mahatratra 100,000 ny asy ampiasaina. Nanambarany fanohanany ny fandraisana andraikitra ataon'ny orinasa tsy miankina toy izao ny ministeran'ny angovo izay nanamafy fa tafiditra ao anatin'ny andro fototra no faritan'ny filoham-pirenena ny fampandrosoana ny indostria sy ny fitondrahana tsara tantana fampiasana ny angovo azo avaozina dia ny amin'ny Somako Njakandriamahery siva rasata no mitatitra ny zava-misy. Orinasa Malagasy ary mamatsy manontolo vokatra avy amin'ny asiny tsiny eto anatin'ny orinasa Somako. Tao anatin'ny 5 taona nisiny dia tsy nitsahatra nikatsaka ny kalitao omenan'ny mpanjifa tamin'ny fanatsarana ny fitaovana nampiasainy sy ny fitandroana ny kalitaon'ny asy ampiasainy ny orinasa Somako izay mamokatra boty fotsy sy lamba vita amin'ny asy. Nandritra ny fitokanan'ireo fitaovana fanenomana avolenta avy any Suisy izay novidin'ny orinasa ny nanambaran'ny mpitantana ny ifatohany amin'ny kalitaon'ny vokatra omeny ny mpanjifa. Ny fandraisany anjara amin'ny fampandrosoana ny faritra atsimon'ny nosy izay mamokatra asy ary ny fiarovana ny tontolo iainana. Depuis 50 ans, nous sommes heureux de s'engager toujours plus pour Madagascar. La Somako, malgré la crise mondiale provoquée par le Covid, a investi depuis 2018 plus de 6 milliards d'ariary. Lors de la crise du Kéré et de l'appel de Monsieur le Président à participer au développement du Sud, nous n'avons pas hésité à planifier la relance de la filière coton, participant ainsi au développement de cette région. Notre consommation de coton tuléar est passée en 2 ans de 80 tonnes à 400 tonnes. Et nous savons que nous pouvons faire beaucoup plus. Et nous le voulons. Nous avons essayé d'être toujours à l'écoute et surtout d'agir afin de soutenir au mieux l'économie de Madagascar à notre humble échelle. Nanamafy ihany koa ireo mpitantana fa mirehare fatratra izy ireo amin'ny fidirany amin'izao fanatsarana ny fitaovana sy fampiasana herinaratra azo avy amin'ny masoandro hatramin'ny 15%-ny angovo ampiasainy izao. Donc aujourd'hui, c'est un tournant important qui est fait, qui est celui de moderniser, d'investir et de moderniser et de se placer sous le sceau d'une énergie propre et durable. Donc ça, c'est le challenge qui est fait au bout de 50 années d'existence dans le monde du textile. Un monde du textile, vous avez vu l'industrie lourde, qui est un monde difficile. Nous avons ici beaucoup de machines que nous rénovons progressivement. Donc aujourd'hui, c'est la base, la filature qui a été rénovée pour pouvoir intégrer davantage toute la chaîne en amont. Fietsika matetera izao tanterahan'ny orinasa Somako izao, hoy ny ministry ny angovo Jean-Baptiste Olivier. Zava-dehibe tokoa iny satria ao anatin'ny lalànantsika zao efa afaka manao an'le autoproduction ny olona. Tena zava-dehibe zay. Ny antony voalohany indrindra mba hahafahandry zareo zany manao ny ataontsika hoe maîtrise angamba ny kohandrareo. Fantatsika fa ny resaka électricité amina activité industrielle dia misy lanja be ao anatin'le coût de production. Ary zava-dehibe aminy no anisany hoe atao zay ampianana an'io koa io. Dia ao anatin'izany zany toy ny tetika asa ohatran'izao satria efa manakaiky ny 15%-ny filanitra zareo amin'ny resaka angovo elektrika zany dia azo avy amin'io reo centrale solaire intégré an'zareo ireo. Mbola maro ireo fanamby miandry ny orinasa
Ory mpitantana ary nambaran'izy ireo ny fandirina amin'ny fanohanana ny sehatry ny famokarana vokatra avy amin'ny asy avy amin'ny fitondram-panjakana mba hipetrahan'ny Madagasikara eo amin'nylohan'ireo firenena manodina vokatra asy manerantany. Avy amin'ny toetrantsika eto anatin'ny fahapalalam-baovao nanamafy ny fiaramiasa ny Baobab Banque Madagasikara sy ny Baobab Plus anampiana ny mpanjifa indrindra ny mpandrara amin'ny fisiriana angovo mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Maro ireo fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro afaka jifaina hatoy ny vata fampangatsiahana, afaka manao findramam-bola amin'ny alalan'ny Baobab Banque raha toa ka anjifa ireo entana ao amin'ny Baobab Plus ka eo amin'ny iray volana hatramin'ny 24 volana no fahafahana mamerim-bola ho arantsika ny andindiny. Hitakehitriny fijalian'ny mponina indrindra ny mpandrara amin'ny fahatapahan'ny jiro lavareny saika amin'ny faritra maro eto Madagasikara, simba ny varotra ho an'ireo mpampiasa fitaovana fampangatsiahana, misy ihany koa ireo mirona amin'ny fampiasana arona fandrehitra ka manimba ny ala. Manome vahaolana ho an'ny tsirairay ny Baobab Plus sy ny Baobab Banque amin'ny alalan'ny tolotra vaovao Baobab Energie Solution omeny izy ireo izay ahitana fitaovana maro samihafa mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Ny fitaovan'ny Baobab Plus ihany dia misy garantie heritaona, rotaona hatramin'ny dimy taona. Zany hoe ilay garantie io dia marika voalohany ahitana hoe tsara ny kalitao an'ilay fitaovana. Faharoa manarakaraka an'izay ihany dia misy eraky ny lafivalonosy ny fitaovan'ny Baobab Plus Madagasikara. Na aiza zany misy antsika dia mitovy foana ny vidiny, na eto Antananarivo tsika ny vidy, na ny Diego tsika ny vidy, na ny Toliara tsika ny vidiny dia mitovy foana ny vidiny. Matetika manko ny olona rehefa ohatra ka hoe mivarotra fitaovana ataoko hoe mandeha amin'ny angovo avyzao fa amin'ny herin'ny masoandro dia lafolafo ilay frais d'installation, frais de livraison makany amin'ireny toerana ireny. Ho an'ny Baobab Plus Madagasikara dia mitovy foana ny vidiny naiza naiza misy antsika eto Madagasikara, ary ny kalitao dia anisan'ny tsara indrindra raha oharina amin'ny zavatra hitantsika ny an-tsena. Afaka manao findramam-bola amin'ny alalan'ny Baobab Banque raha toa ka anjifa ireo entana ao amin'ny Baobab Plus ireo ka eo amin'ny iray volana hatramin'ny 24 volana ny ahafahana mamerim-bola. Tsy mila antoka akory fa iny entana no jifainy iny ihany no atao antoka raha ny fanazavana. Ny asan'ny Baobab Banque amin'izay zavatra izay dia manamora ny famerenana an'ilay vola. Dia ny tolotra misy hidentana ao amin'ny Baobab Plus tsika dia mitondra factura any amin'ny Baobab, dia Baobab no mame vola ho antsika ahafahantsika mividy an'iny tolotra iny, dia ny famerenana an'iny averina araka ny fahefantsika mpanjifa. Izy io afaka averina isam-bolana arakaraka ny fahefantsika, fa ny famerenana anazy dia ao anatin'ny ray volana ka hatramin'ny efatra amby roapolo volana. Zay ny durée ny remboursement an'ilay izy. Dia izy io moa izany araka ny fanotenenina teo hoe ny tolotra dia tsy mila antoka fa le entana ny vidintsika iny ihany no atao antoka. Marina fa afaka jifaina eny amin'ireo toerana misy Baobab Banque enina amby telopolo manerana ny nosy ireo entana ireo. Efa nisokatra tamin'ny taona 5 arivo moa ny Baobab Banque Madagasikara, ny taona 5 arivo kosa ny Baobab Plus. Efa mahatratratra any amin'ny 5 arivo sy 7 taona ny mpanjifan'izy ireo. Mitoetra antsika ato anatin'ny fampalalam-baovao, mila mandray anjara biriky amin'ny fampandrosoana ny faritra misy azy ny vehivavy ho ny filohan'ny vovonan'ny fikambanam-behivavy 8 Mars samparafaravola tarin'ny filoham-boninahitra Ramatoa Lalaina Ramaro Sandrata navadin'ny governora ny faritra Loatra Mangoro. Nosantarina tao Morarano Kraoma ny hetsika izay natao ary toy amin'ireo kommuna fanazavana hoentin'ny Sandra Diamondra TV Plus Ambatondrazaka. Maro lafy ny asa andraketan'ny vovonan'ny fikambanam-behivavy 8 Martsa ao anatin'ny distrika namparafaravola hoy Ramatoa Lalaina Ramaro Sandratana vadin'ny governora ny faritra Loatra Mangoro izay filoham-boninahin'ny vovonana. Nosantarina tamin'ny fanomezan-tanana amin'ny fanamboarana ny kianja basikety eto Ambaibombo Rarankraoma distrika namparafaravola izany araka ny fangatahan'ireo vehivavy mpitia fanatanjahantena. Dia ny antony atongavany eto izany nisy ny fikambanan'ny club mama tonga tany aminay angataka club Mamorarano Kraoma angataka ny fanamboarana ny terraina basikety eto Mamorarano Kraoma. Dia tonga eto izany izahay anolotra ny fitaovana hoentina anaovana n'izany asa fanamboarana terraina basikety izany. Marihana fa izahay no mitady ny olona na ramaso ny asa
tanana tanteraka ny asa rehetra izany a dia sareo izay ampiasa ny terrain basket ihany. Tonga eto izany izay anolotra ny ciment izay entina hanaovana ny asa fa amin'ny herinandro ambony no tena anomboka ny asa. Ny club moment dia mametraka tsady ny fifaliana tanteraka nohony amin'ity terrain vao atao ity. Misaotra betsaka indrindra anareo mivady fa telefona anareo nanohananay sy nieno ny antsonay. Tanteraka izy ity na mbola vao satriana ny ary no hitanay eto. Eny dia mankasitraka indrindra tompoko ny tombo be ny alany. Vorolanina ireo fikambanam-behivavy avy amin'ny kommunina miisa dimy amin'ny tapany atsimo distrika na Parafaravoly. Nisy ny tanamaro ny arahana naraina fampisehoana vakodrazana sy fizarana botofotsy ho andreo vehivavy izokolona ary ny afara tamin'ny fiaraha-misakafo. Mbola itoy amin'ny kommunina hafa ny hetsika rano fanazavana. Fa itsika vehivavy eto anatin'ny vovonana dia vovonana fa tsy misy hoe vovonana telo a ny trano anankiray fa vovonana vovonana iray ihany. Tsara zany a no ampafantarintsika izay vovonana izay a amin'ny mahafikambanam-behivavy a vovonany manohana ny andrajoelina izay nitsangana tamin'ny premiera mea 2024 ary tsy mifarana raha tsy tapitra ny mandany filoham-pirenena izay iarahantsika miasa amin'izay olona miara-miasa akaika amin'ny fitondram-panjakana dia isika vovonana zanaka manaraka ny fiaraha-miasa ireo olona napetraky ny filoham-pirenena izay misolo-tena azy ety amin'ny faritra dia ny governora faritra sy Ramatovadiny izany a. Efa manambahin'ny fampalam-baovao amin'ity alina ity dia tsy iza fa ry zareo avao amin'ny FPTS dia miarabanareo tonga soa eto amin'ny fampalam-baovaon'ny TV Plus Madagasikara. Matotongeto misy ny vaovao fa tsara aloha ampafantarina amin'ny olona inona marina aloha hoe FPTSD amin'ny akapobeny. Mankasitraka tompoko. Miarabanareo mianadahy dia miaraba ny vahoaka malagasy tsy fakivolo a dia miaraba manokana ny mpianatra ao amin'ny FPTSD mpampianatra mpandraraha ary ireo a mpianatra efa mivoaka tao amin'ny FPTSD. Ny FPTSD moa zany dia formation professionnalisante en travail social et développement izay ao amin'ny mention sociologie ao amin'ny faculté d'économie de gestion et de sociologie ao amin'ny université d'Antananarivo. Izy io a dia mampiana manofana mpianatra na azo ny bakalôria toute série confondue aorianany telo taona ny anarana zany a dia mahazo ny licence professionnalisant en travail social et développement a dia misy ataontsika hoe option anankitelo a éducateur spécialisé a assistant service social ary ny socio organisateur dia aorianan'izay telo taona izay dia misy ihany koa ny master en politique sociale et développement izay misy spécialisation anankitelo ihany koa a dia ny développement social et territorial éco développement et organisation en milieu du travail politique éducationnelle culturelle et développement durable. Mpianatra mivoaka tao moa zany dia teo amin'ny ataontsika hoe 1407 teo nanomboka tamin'ny 2004 ka hatramin'izao 2024 zao dia ao anatin'izay a 1311 ny nahazo ny diplôme de licence ary ny 96 nahazo ny diplôme de master. Arak'izany sia dia misy moa zany ny hetsika karakara anareo a inona izay hetsika izay manao anany koa mety fizotrany. Ny hetsika zany a dia fankalazana ny 20e anniversaire ny FPTSD 2004-2024 ao anatin'izay a dia misy daty telo tsara ho fantatra ny 17 mars ho avy zao amin'ny alady a amin'ny folakandro a partir en 14h zany dia isy fitaom-pivavahana hitondranam-bavaka ny heritaona fankalazana ny FPTSD dia eo ihany koa ny 19 mars izay cérémonie officielle zany a dia ao anatin'io a misy ny tapakandro maraina cérémonie officielle dia ny ariva misy ny animation socioculturelle et sensibilisation de masse ary ny conférence internationale ery amin'ny parvis hôtel de ville Analakely. Dia ny 20 mars indray a ho any commune rural la Soavina izahay izany hoe ny communauté pédagogique sy ny partenaire rehetrarehetra ny FPTSD a anao ny hetsika ara-tsosialy ny tapaka maraina tapakandro maraina azafady dia ny ariva
Misy ihany koa ny animation socioculturelle sy sensibilisation de masse ho ataon'ny vondrombe ny FPTST. Araka izany ny olona rehetra ve afaka mety manatrika an'izy io, manao ihany koa ny tokony ataony tsirairay avy raha te handeha hanatrika an'ilay? Ny ataontsika hoe ny olona rehetra afaka manatrika. Izay a misehatra ao anatin'ny resaka sehatra ara-tsosialy a sy ny fampandrosoana. Dia ny olona rehetra moa izany afaka manatrika an'izy io ary entanina manokana mba ho tonga ny ireo efa nivoaka tao anatin'ny FPTSD efa any am-perinasa izany a sy ireo nanangana ny centre spécialisé rehetrarehetra ihany koa. Dia ireo namana mpampianatra, mpandraraha, ny mpianatra dia ireo partenaira rehetrarehetra moa izany dia ny olona rehetrarehetra afaka manatrika an'izy io. Izay ny antony hoe ny voahana teny amin'ny anjery manontolo izany tontolo nandray manontolo mba ampahafantarana ny vahoaka malagasy hoe misy izany a travail social izany a, izany no ivon'ny fampandrosoana izany eto amin'ny firenena. Dia izay no ampahafantarana hoe ny fisinay izany a dia izay tsy mialozafy afa miara-miasa amin'ny rehetrarehetra ary ao anatin'izay hoe fitadiavana fampandrosoana ny firenena izay. Inona ny mety hoe tontsika hoe tombony ho an'ny olona mety hanatrika an'ireo izay etsika tantaraina sy ny nambara teo izay? Ny olona manatra ny araba aloha ny tenako a Christian Ratondraona mpampianatra ny amin'ny FPTSD, ny tombony ho an'izay manaraka azy a dia miara-mirona amin'ny fampandrosoana eto Madagasikara satria miverina hoe ny soavina fotsiny na hoe analakely zavatra hafa izy ho an'ny malagasy iray manontolo a izay ho fanentanana sy fanenganana ny olona rehetra anao mitovy mba ho mitovy ny zavatra atao mba tsy ahitanan'ilay elanelana an'izany resaka hoe fampandrosoana izany. Manaona mety fahitanareo an'ilay tontsika hoe tanora amin'izao fotoana mety hisehatra ao anatin'la izy mipetsaka ve ny lina makany amin'ilay sesehatra izay? Mbako manana tsany angamba ny arabo antsika manatrika tona sy ny vahoaka manaraka ny TV Plus. Izaho moa dia anisan'ny vokatra ny voaka tao anatin'ny FPTSD. Raha ho an'ny tanora dia ilaina tokoa satria miankina amin'ny tanora ny fampandrosoana. Ny tanora hoy no avy ny taona roa arivo ka izay no antony hijoroanay manoloana an'izay satria izay no vokatra tao anatin'izany. Inona mety hoe taontsika hoe teny fanentanana, famaranana, fintina ihany koa samy meko fotoana fahana manao an'izay ianareo telo mianaka? Ia, misorabetsaka. Ny zavatra ho tenenina angambany dia hoe tongava fa fetitsika io a isika mpianatra, mpampianatra, mpandraraha, mpiara-nombonatoka amin'ny FPTSD nandritra an'izay 20 taona izay. Anisan'ny journée mondiale du travail social ihany koa izy io a dia eo izany tsika nana aseho hoe misy tsika ary tsika no antoko ny fampandrosoana. Iarahana tsara ho fantatra ihany koa fa ny zareo amin'ny KNAPS no ataontsika hoe parrain an'ity célébration 20e anniversaire ity mandritry ny heritaona, izany hoe manomboka amin'izao mois de mars 2024 izao ka hatramin'ny mois de mars 2025. Dia ny KNAPS moa izany ao anatin'izay dia mametahntsoroka anay a ao anatin'ny fampiroboroboana ny asa sosialy na le hoe travail social mba hiverenan'ireo mpianatra izay mivoaka tato ampandroso ny faritra ny aviany tsirairay avy. Dia tongava maro tsika fa manantenantsika amin'ireo daty izay efa nolazaina tetsy ambony ireo. Mankasitraka tompoko. Ie, no tenenina angamba dia hoe afaka manao hetsika sosialy daholo ny olona rehetra fa ny mpianatra mivoaka iny a dia maty amina nofanina manokana izany zareo anao asa sosialy io izany mifotopo velomany zay mbola tsy dia fantatra loatra izany eto amintsika firenena fa ny firenena mandroso rehetra saika misy azy daholy ka itsika raha maniry roso any amin'ny firenena mandroso ohatrany rehetra dia tokony manamafy an'ilay fiaraha-miasa za misy ny olona maty anina dia misy ny olona afaka manao tsotra. Ny amitiana koa azy angamba dia ny fanentanana amin'ireo namana sy ny mpiara-mianatra rehetra izay efa mivoaka teo anivon'ny fampiofanana FPTSD mba ho tonga amin'io fotoana io a ametahntsoroka sy hijery amin'izay ilay tany aviana sy ny firenena. Izay angambany. Mankasitraka anareo ny vahiny teto amin'ny TV Plus Madagasikara fa indefenako ny fanazavana.
Toi zic că cine face la vovo, tătirea ene mi ibisotei la curunjanul joandi, si rapid suni etz ca foar de studii superiore al etranger, universite a nivel antimajum anjenzaja amni etz, ar la piu fana na majus amia faiancu, nu pa apafataj nizuriu ni piana chatung am tidic, eni antuire na hago cine fica racara na etz ca tuizau, manamura ni faita na universite sa ni faptire na ni pianaj, amni rofia na rana bundi, ane pitanjan mas na cam ni fita diavan, fia cianu na wani pian Chajani, agent Satidas, Fanate Dinia Chalar Susi, Marcelin, Angiamofunzi. Msukatra ho an-drehetra ny hetsika miompana amin'ny fampafantarana ireo fampianarana ambony any ivelan'i Madagasikara na ny Foire des Etudes Supérieures à l'étranger izay tanterahana amin'ny Ibis Hotel Ankorondrano ka Université vahiny maro no mandray anjara amin'ny hetsika. Nous sommes ici aujourd'hui au salon pour vous présenter un petit peu Vatel, Maurice, pour les étudiants qui veulent faire leurs études à l'étranger, qui veut dire que les étudiants ont l'option de voyager, de faire leurs études à l'étranger, qui peuvent rejoindre le domaine hôtelier. S'ils sont intéressés. On invite les étudiants malgaches à venir justement découvrir notre université donc, qui se trouve à Maurice, donc il y a pas mal d'avantages. Donc premièrement, c'est tout près de Madagascar et donc les frais de scolarité sont vraiment intéressants, donc c'est très abordable, qui les permet d'avoir un diplôme australien à la fin. Nanomboka androany ary toerana ampito sabotsy enina ambin'ny folo marsa ity esika ho an'ny fianarana any ivelany ity manampy amin'ny fanamorana ny fahitana oniversité any ivelany sady manampy amin'ny antotantaratasy ilaina amin'izany ny agence Tadidas. Karakara ny 4e édition en foire des études supérieures à l'étranger ny Tadidas izany hoe 4e édition ny amin'ity taona ity dia misy ny université maro anisan'izany Vatel Maurice izay miaraka amiko hoe fa ankoatra ny Vatel misy université maro ihany koa afaka visite ny mpianatra, misy mpandro maro afaka visite ny mpianatra izany. Ny tombony a ny diplôma moa mazava ho azy hoe reconnu à l'international dia ny Tadidas no agence représentant an'ireo université ireo eto Madagascar raha ohatra ka vonona ilay mpianatra ny anao fianarana any ivelany dia ny Tadidas no miakompagne anazy en procédure rehetra de A à Z, ny inscription sy ny admission idirany amin'ilay université, ny préparation visa sy obtention visa zareo manampy izay dia amin'ny fitadiavana hébergement ary koa pick-up à l'aéroport. Horantsika kosa izao ireo vaovao tapatapany. Mangataka ny anajana ny mahamaly ho tena azy ireo ny solontenany rantsamangaika ny seny ao Mahajanga. Tsy tokony hisy tsapaka ny asa taony seny anatin'izao zotram-pifidianana efa mandeha izao hoy ireo mpikambana. Efa mandeha ny fanaraha-maso ireo fitarainana voaray, indrindra mikasika ireo anarana miverimberina anaty lisim-pifidianana, tahaka ny mpividy miisa 780 tao Mahajanga faharoa izay angatany ese fokontany any an-toerana ny anesorana azy ireo. Ara-dalàna hatramin'izao ny fisian'ireo anarana ireo noho ny fisian'ny sonian'ireo tomponandraikitra tsirairay amin'ireo karinefa anisana mpifidy. Nanamafy kosa nefa ny teo anivo ny seny fa manana safidy ireo mpifidy ao Mahajanga faharoa ny amin'izay toerana anatanterahan'izy ireo fividianana noho ny fanisana izay nisy natao tamin'ny toeram-piasana ka nahatonga ireo mpifidy voasoratra anatin'ny lisim-pifidianana ao amin'ity distrikan'ny Mahajanga faharoa ity raha ny fanazavana trany. Tsara mariana fa somary misy cas particulier ho an'ny Mahajanga faharoa. Tamin'andeha ny recensement dia ny mpifidy tsirairay izay ny recensena dia indraindray izy ireny any amin'ny toeram-piasana no tratra nanaovana ny recensement ary nanana safidy mazava izy ireo ny amin'ny toerana tiany ifidianana. Maromaro ho anka Mahajanga faharoa raha tsy ilazantsika fa ny mpiasam-panjakana izay miasa ao Mahajanga faharoa manana ny trano fonenany eto Mahajanga fa mifidy ao amin'ny any Mahajanga faharoa satria noho ny antony arak'asa dia ao Mahajanga faharoa izy ireo no tena miasa ary ao izany izy ireo no mifidy. Nampitomboina ny hetsika fanadiovana ny tanàna n'Antananarivo renivohitra taorian ny baika avy amin'ny filoham-pirenena ny andraofana ireo fako manerana ny renivohitra ao anatin'ny folo andro. Nahitana hetsika fanadiovana na teny am-fokontany na teny amin-tsena rehetra teto andrenivohitra na tamin'ny toerana ivezivezen'ny olona. Isany nanatanterahana fanadiovana ny teo amin'ny tsena nanosy be izay endrika sy toerana ifamezivezen'ny ireo mpivarotra na ny avy any ivelana Antananarivo
na ny veto andrenivohitra. Tsy ny mpiasa mpanadio ihany na natanteraka amin'ny fanadiovana fa ireo mponina na ny avy eto Antananarivo na ny zanaky ny faritra hafa izay monina eto andrenivohitra ihany koa. Nambaran'ny zanak'ilibe alanana izay nandrainjara tamin'ny fanadiovana ny teo amin'ny tsenana nosibe fa renivohitry Madagasikara Antananarivo ka manana didy anadio avokoa ny malagasy rehetra tsy ankanavaka fiaviana. Amin'ny kapobeny raha zao ezaka izay ataon'ny PDS manoloana ny fanampy amin'izay hoe fanadiovana tanàna Antananarivo ity dia miova tokoa izao ny endriky ny fahadiovana eto Antananarivo. Na vao manomboka aza fa tena hoe misehatra amin'izay fanadiovana izay zany ny pony Antananarivo araka ny fahatany ho azy izay zao mandalo amin'ity faritry ny Nosibe ity izay anisan'ny vontsena kokoa nahitana izay fako somary ny vangongo nefa amin'izao endri ny fahatany ho azy zao dia miala afaka tokoa izay zavatra izay ka irariana zany ny itoiza zany zavatra zany ary ny fahatsapan'ny tenany tsirairay zany hoe hanaraka reto toromarika sahala amin'nyreto fametrahany fako zany eo amboan'ny bakordira izay zany no zava-dehibe tany miova madio zany ny fiara ny environnement amin'ny ankapobeny zany raha eto Nosibe manokana. Nandrainjara tamin'ny fanadiovana teo amin'ny tsenana Nosibe ireo zanak'ilibe alanana androany maraina. Intona taorina nomboany nampafantarana ny Alcomix namoaka zava-pisotro misy alkola maivana marika panafrikana antsoana hoe Racine Indrainy Star. Vita avy amin'ny cola ary misy alkaola 5.5% izy. Natokana ho an'ny olondehibe mitady fientanana vaovao ny Racine. Tavoahangy 3.3 sentilitatra amin'ny loko volontany no misy ny Racine ary ho hita tsikelikely manerana ny nosy manomboka amin'ity herinandro ity. Ahitana azy avokoa ny toeram-pivarotana mahazatra rehetra, fivarotana antonony sy lehibe, magazay amin'ny tobosoloka ary koa ireo toeram-pisakafoana sy fivahinana samihafa. Zava-dehibe ho an'ny Star ny fanomezana fahafapon'ny mpanjifany ary anisan'izany ny famoahana vokatra araka ny etahitan'izy ireo. Ny tena mampiavaka an'ity moa izany a Racine dia Alcomix izany hoe cocktail alcoolisé anisan'izany a ny Artemisia fa misy ihany koa ny vonona cola na ny noix de cola izay efa fantatrantsika rehetra moa ny efehany. Dia ankoatr'izay a ity Racine ity moa izany a dia disponible eo amin'ny tsena eny amin'ny tsena rehetra mahazatra antsika rehetra a partir an'ity semaine ity cocktail alcoolisé teneniko teo dia izany hoe mitovitovy amin'ny booster fa Racine ny anarany a Alcomix vaovao vokarin'ny Star. Vonona tanteraka ny makiledi izay atrika nalao afrikana andia amin'ny 8:30 izay atao an'ny Ghana. Io 8:30 ny volana marsa ho avy izao nanomboka ny fifaninanana ho an'ny taranjam-bola lavalava lalaovin'olona fito. Nambarany mpanazatra fa tokony azo resena avokoa ireo mpifanandrana malagasy amin'ity fifaninanana ity. Tsara homana ihany koa ny ekipirenena ary firenena efa saika ny fandonana ta Madagasikara ireo iona amintsika ireo indray. Amin'ny lalao isam-bondrana aloha tsy dia misy atahorana loatra fa ny ataontsika hoe any amin'ny lalao an'ny fase finale zany ohatrany hoe angamba ny Kenya sy Uganda ihany angamba zany no tazatrany hoe mampanahy ahy kely nefa raha fahitako ekipa efa resitsika ireo a ny ekipa resy angamba tokony tsy atao mandresy tsony a mety resitsika ireo fa mampanantena mpakafy. Ho an'ny mpilalao sokajy vehivavy kosa indray dia efa mafiorina ny fahaiza miaraka ny ambonin-kianja ary antenaina ny androm-bana medaly amin'ity bola lavalava lalaovin'olona fito ity. Ny fahavononan'ny letizmakia efa vonona ara-tsaina ara-batana hiatrika amin'ny fifaninanana izay atao any Ghana. Ny tokomenay mpakafy a vonona izay hakanome de doro any Ghana fa mangataka anareo mpakafy a mba ho aoarinanay lalandava satria ianareo mamery lehibe ho anay dia manome toky izay fa haka ny victoire hatramin'ny farana. Raha ho an'ny Jeux Africains dia amin'ny 8:30 ity kosa dia mbotaly 8:30 amin'izao medaly azo Madagasikara ary mipetraka eo amin'ny laharana fahavalo vonjimainka amin'ireo firenena miisa 350. Fa manambahiny atra ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao dia tsy iza fary zareo vao amin'ny Utop miarabanareo tonga soa eto amin'ny fampalalam-baovao. Miarabanareo dia miarabany TV Plus dia miarabany mpijery koa indrindra ny mpakafy ity hazakazaka ity. Mazava ho azy fa misy ny hetsika izay ho atao maromaro izy io avy hatrany dia miako anareo ny sehatra manahoana ny fizotrana. Ie, ny amin'ity taonyity a dia andihany fa 5:50 ny Utop
ataontsika amin'ny fahafolo faraikambifolo ary ny faharoambifolo ny volana meo avy zao eto Antananarivo zany a sy Marozevo no isin'ny hazakazaka dia hozarainareo mirahalahy ny fitanisana andreo hazakazaka ireo aloha satria maromaro izy ireo a miisa raikambin'ny folo ny korsa amin'ity taona ity ary ny anankiray ny mampiavaka azy a dia korsa antsoina hoe tibaika amin'ny VTT zany a zay ny mampiavaka azy a amin'ity taona ity ka ho tanisaiky voalohany a ny hazakazaka amin'ny zoma fahafolo ny volana mey ho avy zao ny hazakazaka voalohany a dia miainga iany Marozevo. Marozevo zany a dia mahatratra 1200 kilometatra izy io ary a nametsika ny anarana hoe canal plus a ultra trail. Izy io a dia miainga amin'ny valo alina ny zoma fahafolo ny volana mey ary tsy maintsy atao a ao anatin'ny valo amby telo ora farafahabetsany ny faharoa kosa dia korsa mahatratra 30 kilometatra ary antsoina hoe master challenge ho viva ny anarany a miainga Marozevo ihany izy io fa ataony mpiazakazaka intelo metaona zany hoe ny zoma ny sabotsy a ary ny alahady dia fiangana kosa zany na ny mpiazakazaka dia amin'ny dimy maraina ny zoma ny antony hoe amin'ny dimy maraina zany amin'ity taona ity a dia mba ahafahan'ny mpiazakazaka makafy indrindra ilay parcours na ilay lalana Marozevo Mantasoa amin'ny andro mazava. Fahatelo a zay korsa ihany koa a isan'ny vaovao ihany koa amin'ity taona ity a dia korsa mahatratra 80 kilometatra izy io nometsika ny anarana hoe Corsair Extreme. Corsair zany a miaraka amin'ny Utopia amin'ity taona ity a manomboka eo Marozevo a ka hatrany a Mantasoa mbola zoma ihany ny anaovana azy a manomboka amin'ny dimy maraina zay tsy maintsy atao a ao anatin'ny adiny 15 a sasany a farafahabetsany zany a ho an'ny mpiazakazaka izay a ny korsa zoma misy anankitelo izy zany a averiko ihany miainga ao Marozevo ny anankiroa amin'ny dimy maraina ary ny anankiray a amin'ny valo alina dia ny sabotsy a tohizako ihany le satria fa mahazo micro a ny sabotsy zany a sabotsy faraikambinifolo a dia misy ny korsa antsoina hoe MCB Semi-trail izy indray dia mahatratra 70 kilometatra miainga eo Mantasoa ary a mandra-patonga any amin'ny lycée français an'Antananarivo a iria Ambatobe miainga eo Mantasoa izy io a amin'ny efatra ora sasany maraina ny sabotsy ary heverina fa tsy maintsy tonga any amin'ny LFT ny mpiazakazaka farany a ao anatin'ny adiny 800 sasany a zay a noeritreritra anaovana azy. Ny korsa faharoa ny andro sabotsy indray a dia antsoina hoe Colas Extrel mahatratra 70 kilometatra miainga eo Mantasoa ihany izy io ka atreo Carillon indray nefa zany hoe eo ambanin'io le angavo kely hitantsika io misy tanàna antsoina hoe Ambomiadana dia atreo ny farany a miainga amin'ny dimy maraina eo Mantasoa ary a tokony atao mandritra ny adiny 10-70 minitra ary fahatelo a ny sabotsy a dia misy an'ilay antsoina hoe Orange Tirel. Orange indray zany miaraka amin'ny Utopia mahatratra 5-30 kilometatra izy io miainga eo Carillon eo amin'ilay angavo kely eo mandra-patonga any amin'ny LFT izay a miainga amin'ny fitora maraina ny mpiazakazaka eo Ambomiadana zany a ary tokony ataony ny mpiazakazaka ao anatin'ny adiny 10 zay a ny tapany voalohany fa omeko anga njakatsirofo indray ny fitenenana satria mbola misy tohiny le izy a dia izy no manohy azy. Ie, fanampiny ngamba ny hoe fanampi-panazavana dia hoe fantatritsika fa mitondra ny anarana mpiara-miombina antoka aminay zany a ireo hazakazaka irehetrarehetra reo dia izay mahatonga le izy mitondra ny anaran'ireo orinasa zany a manohana ny Utopia Madagasikara. Dia ho tohizako ihany ilay izy a dia miaraka indray tsika ny asabotsy ihany zany a dia ny miarakap challenge miainga eo Soamanandray a ka hatreny Ambatobe zany marihana fa korsa par étape ihany koa zany izy ity dia ny asabotsy zany a dia miainga amin'ny valo ora sasany a eo amin'ny tanànan'ny Soamanandray a miazo ny lycée français an'Antananarivo eo Ambatobe dia rehefa avy eo indray ilay olona terina ny Ambomiadana ny Carillon zany a andeha indray izy a hiatrika ny 5-30 kilometatra izay miverina ihany koa eny amin'ny lycée français an'Antananarivo. Marihana fa ao anatin'ny adiny 15 no ahafahan'ireo mpandray anjara zany a manatotosa izany a 8-15 kilometatra izany.
Den manarakarak'izay dia hiditra eo amin'ny radison blue tsika antsoina hoe 6 trail zany a mirefy 220 km indray izy io mbola miainga mivalora sasany ihany koa izy io a eo asomana indray zany a dia mifarana eny Ambatobe adiny 9 ora sasany a no fetrana azon'ny mpiazakazaka zany a anaovana an'le azakazaka dia ankizy a 20 taonany miakatra zany a no afaka mandray anjara amin'izay six trail izay dia hiditrintsika eo amin'ny andro ny alahady marihana fa makalaza ny 50 ny taonany izany io taopy Madagasikara zany tsika dia somary lavalava zany le hetsika ny eritreretinay tamin'ity dia le anisan'ny vaovao anankiray ngezabe zany a dia ilay course VTT izay antsoina hoe T-bike zany a izay miaraka amin'ny assurance aharo dia miainga eo ambomiadana zany a dia mifarana eny amin'ny eny Ambatobe eo amin'ny lycée français Antananarivo mirefy 30 km zany izy io adiny 4 zany a no fetra ahafahan'ireo mpitaingina bisikileta manatotosa izany a miainga amin'ny valora maraina misokatra zany izy io a ho an'ny bisikileta tsotra nefa ny ankehitriny koa misy moa ny velo elektrika zany a dia afaka kategori roa samihafa zany ireo a dia misokatra ihany koa ho an'ireo mpitaingina bisikileta elektrika zany manarak'izay a ny course RBOCHM group na funrun izy io zany a dia ataony alahady ihany koa mirefy 10 km manomboka ny eo amin'ny 20 taona eo a no afaka mandray anjara zany a ka ny hatramin'izay lehibe zany a mianatra n'izany atao hoe iny zany atao hoe trail zany matetika olona vao manomboka mahita ny atao hoe azakazaka trail zany manao an'io fun run io zany dia adiny 3 farafabetsany a no fetra ahafahan'ireo mpandray anjara manatotosa zany dia ny farany ny course farany zany a dia misy a ny atao antsoina hoe LFT zaza trail zany a natokana ho an'ny ankizy 9 ka hatramin'ny 20 taona ny azakazaka ao anatin'io zany a dia manomboka ny 3.5 km ka hatramin'ny 5 km zany manomboka amin'ny 8 ora sasany izy io mandeha aloha zany ny ankizy manomboka amin'ny 9 taona sy 8 taona miainga aloha dia avy eo mandeha ny 7 sy ny 10 taona dia mamarana azy a ny 10 sy ny 10 taona lavalava le izy a marihana fa amin'ity taonity zany zay dia mieritreritra ny atratra ny 3 arivo eo zany a no mpiazakazaka ho eritreretinay a ho antsoina amin'io hetsika io dia misokatra zany a efa nisokatra moa ny fisoratana anarana fa miezaka moa zany izahay amin'izao fotoana izao hoe mba tsy mifindra toerana intsony lay olona fa any amin'ny toerana misy azy a no misoratra anarana izy dia en ligne zany a ny inscription nefa na izany anaty zany a misy koa nefa n'ireo olona mipetraka any ambany vohitra sy any amin'ireo tanàna nandalovanareo izay tsy mahafehifiry a ny zany atao hoe ny teknôlôjia zany a dia afaka manampy any ny utopy zany a manao an'izay fisoratana anarana izay dia hatramin'ny 7 volana avril ny fisoratana anarana zany a dia raha ohatra ka mihoatra an'izay zany le mihoatra ny 7 avril ny mpandray anjara ny tapa-kevitra dia mbola mandoa 500 ny vola tokony aloha dia raha ohatra izy ka eo amin'ny fizarana dosara no misoratra anarana dia mandoa ny avoroeny a ny fisoratana anarana dia antsoina zany ny platsaka tsitrapo dia ameko fitenenana tsirairay avy nareo amin'ny resaka fanentanana sy ny zavatra tiana mbola ombara ao anatin'le izy zany ra ie manampy ny tenin-jakatsirofo teo a misy a zany hoe fifanomezan-tanana ihany ary namafisiny teo le hoe en ligne kanefa manomboka rapito zahay ny andro sabotsy a dia mety ho atao sy sabotsy lady a manaraka dia isy a olona ankizy mpikambanao amin'ny taopy any a hoeny amin'ny oritana Antaninarenina anampy an'ireo zay mety ho sahirana manao inscription en ligne hiaraka aminay ihany koa misy mpitsabo anao ny fizahampahasalamana dia anome certificat medical avy hatrany zany a manomboka rapitso dia manentana ireo mpiazakazaka mpanao trail ihany koa ny amaranako azy a dia fanentanana ho an'ny tsy mpiazakazaka indray satria izy ty a dia asa ataon'ny platsaka tsitrapo
manomboka any amin'ny filoanay ka hatrany amin'ny retraretra mpiaraka aminy a oui dia olona plasaka tsitrapo daholo any manao an'le asa tamin'ny heritaona zay natratra 300 ka hatramin'ny 700 amin'ity zay dia mbola manantena fa mbola isy bénévole na plasaka tsitrapo ihany koa anampy anay ka ao anatin'le site web ny Utopia misy fisoratana anarana ao afaka mitsidika an'le site web zany a dia sady mampiditra ny anaranao ao a dia mamaritra ny hoe inona ny tianao atao a amin'ilay filatsahanao an-tsitrapo dia raisinay an-tanandroa dia manentana andreo rehetra zay teanao an'izay ihany koa zahay izay amin'izy io lavabe a namaranako anazy a misy invité izahay amin'ity taona ity a dia anisan'izany zao ny président ny grand raid ao la réunion ny grand raid de la réunion dia mariana fa anisan'ny course malaza indrindra eran-tany amin'izany resaka trail izany dia misy ihany koa ny tompon-daka anankiray zay fa mbola tsy tena sura tsara aloha dia mbola tsy olazaina eto aloha fa sura zany a mbola misalasala zany izy fa manasa zany a ireo mpiazakazaka rehetrarehetra fa engany ny voalohany dia andeha hoany andray anjara amin'izany course any ivelany zany a dia mila mikotrany dia tongava misoratra anarana ankasitrahana ny Utopia mitondra izay fanazavana mahakasika ny korsa izay misaotra tompoko toy izantsika hatrany fampalam-baovao androany naterana ny fitokanana ny trano fitarafana eo anivon'ny hôpitaly des enfants Ambohimiandra eto Antananarivo izay niarahany somadisy ny asa tamin'ny fitondram-panjakana ity fitarafana ity dia afaka sitrahany mpiarabelona rehetra tsy ny eto amin'ny boribory tany faharoa ihany araka ny fanazavana vokatry nytetika asa napetraky ny lavashkiry tamin'ny firenena maro izay antsoana hoe live and give no nahafana natanteraka izany avy amin'ny vokatra lavashkiry lafo nandritra ny roa volana teo eo tamin'ny taona lasa no nakana ny mbarotra nahafahana nanohanana izay sehatra ara-pahasalamana izay araka ny fanazavana izay arahantsika avy hatrany live and give zany a dia teto Madagasikara dia ny safidy manokana izay sehatra manandanja ny firenena anampiana ny mpiarabelona ka ny sehatry ny fahasalamana moa noho ny vidinay tamin'ity taona tia dia avy amin'ny vokatra ny vasikiry rehetra lafo nandritra ny roa volana teo eo tamin'ny heritaona no nangalana ny tombom-barotra ary nanohanana izay sehatra ara-pahasalamana izany ny hôpitaly des enfants Ambohimiandra no vidinay satria nanana filana manokana ary zareo a amin'ny lafiny radiôlôjia izay mihatra manaina ho an'ny to amin'ny hôpitaly zany ka nanana ny fitaovana ry zareo aza amin'ny fitotra ampanjakana ny aparay zany fa ny lavashkiry kosa dia ny antoka ny fananganana ny fanavaozana ny trano izay efa nisy teto moa zany a ny tombony dia ny fanatsarana ny tolotra ara-pahasalamana izay eto amin'ny hôpitaly ny reny sy ny zaza izay Ambohimiandra eto Ambohimiandra io zany a dia efa ela no tsy nanana ny hôpitaly ity tsy nanana ny radio numérique dia izao a tonga soamatsara izy ka isaora indrindra ny fitondram-panjakana ny tompony dia manatsara ny fandraisana ireo zaza eto amin'ny hôpitaly ary koa anisan'ireo tanjon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny fahasalamana fitsaboana manakaiky vahoaka arantsika kosa ary izao ny voambolana ity indray ny voambolana izarana milaza azy hadyrano ny hoe hadyrano dia mitovidika amin'ny hoe tatatra na lakandrano ireny satria ny hadyrano dia tany ny adina mba atao lalandrano raha ny fiteny frantsay dia kanala no andikana azy voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatiny ity fehezateny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy vao mirotsaka noram-baratra dia dibo-drano ny toerana sasany eto an-drenivohitra noho ny fahatsetsena ny ady rano izay fivarianany rano efa tonga ny fotoana amoronana ady rano vaovao akoatra ny fanadiovana izay tatatra efa misy hitantsika ihany koa voambolana ohatra ao anatiny ity fehezateny manaraka ity aza nariana fako ny ady rano fa rano ihanany ny tokony mandeha mikoriana amin'iny e na koa hoe mba samy manadio ny ady rano izay tandrify azy fa azandrasana ny hafa foana vao atsapa-tena indray andraikitra hoy ny fanentanany sy fokontany rehefa izay raha ny fantatsika dia asika malagasy atao tsara mihitsy
ny milaza sy mizatra mampiasa ity voambolana hoe hady rano ity rehefa amin'ity malagasy fa tsy voatery hoe lakan-drano na tatatra foana akory. Sarobidy ny ity malagasy ary fahaizana mafy azy. TV Plus Madagascar. Rantsika ny ora hoe Tombola Sardine Liberator. Azahoanao loka tsara be sy maro be. Fisarihana ny 20 aprily 2022. Mandraisa anjara dia nizao anazavana fanampy 034 49 066 60. Sy ny jotry ravaka mividy volamena. Manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magazan-do VOTB Orishk Box 3. Antanarena ambany pharmacie Pergo. Sini, nous sommes le représentant exclusif de la marque White Chai à Madagascar. Notre garage et showroom sont à votre disposition. Nos techniciens qualifiés avec des matériels de pointe sont prêts à vous accueillir pour la réparation, la maintenance et l'entretien. Anul Tawanao. Oh, moteur. Action. Coupé. Dans la boîte. C'est un coup de chaque un mandat plus. C'est comme un mandat pour vous tirer de toute classe et tout couvre avec gracia. En résiduir ne tenez rien de son gâteau petit à l'été. Faritra efatra ambin'ny folo manerana andosy amin'ny zono efa manana ny plof na ny plan local d'occupation foncière na ny saritany maneho ny fananatany ny plof izay fomba iray amahana ny atitany amin'ny famaritana ny saritany mazava mikasika ireo tanympanjakana azo amidy sy ny tanympanjakana tsy azo amidy eo ihany koa ny famaritana ireo tanin'olontsotra voarafitry ny plof fa ihany koa ireo toerana iasan'ny birao ifotony fananatany inanivon'ny kommuna izay manome karatany sy ny toerana iasan'ny fananatany sy sampandrarany fandre
fandrefesana tany na topografia songadana totsaina anjakandriamahery sy ivra satana. Azo itokiana ary mahintsy ny saritany miainga avy amin'ny zanabolana na maritana ny plof na ny plan local d'occupation foncière. Atotantsary azo noho ny famatsimbolany banky iraisam-pirenena. Anampitabian'i Madagasikara amin'ny fanomezana ireo karatany ny fananana ny plof eny anivon'ny commune ary ahafahana misoroka ireo ady tany manerana ny faritra maro hoy ny mpandrindra nasionaly lefitry ny tetikasa CASEF. Ny projet CASEF tena matsy vola na nafanana azo ny image satelitaire na ny sary azo avy amin'ny zanabolana manerana ny Madagasikara izay no fototra miangany ny plof, izany hoe eo no socle moa izany na base na hoe eo no fototra hipetrahany ny saritany rehetra izay misy eto Madagasikara, dia mino izay ao aratin'izay ihany koa ny fitohizany asa miaraka ny plof, izay no mahatonga antsika hoe manantena fahanana plof Madagasikara manontolo. Ankoatra ny sary avy amin'ny zanabolana dia nampifandraisana ihany koa ireto antontantaratasy azo avy amin'ny bokorovitra tany aloha. Nisy arak'izany ny fanjepetana indray ireo bokorovitra mba tsy havery ny atotakevitra teny aloha. Nisy mihitsy moa ny dingana marina rahana toy ny fametrahana fitsarana manokana mba hahitana ny marina. Tonga ny plof moa izany hoe repérage numérique ampiasaina amin'ny service foncier ozy ateo an, fa eo ihany koa ny outil anankiray lehibe amin'ny fahitantsika azy an amin'ny famoahana karatany ho an'ny vahoaka. Dia misy ny plan rehetrarehetra izay tsy hitantsika izany satria rovitra, misy ihany koa ny boky izay rovitra, dia tsy maintsy anaovana descente sur terrain izany izy ireny an, antsoina ny tompon'ilay plan an, antsoina tompon'ilay tany an, dia reconstituer procédure anankiray manokana mihitsy ny reconstitution de boky rovitra sy ny reconstitution de plan rovitra. Misy ny tribunaly izay natokana hitsara azy rehefa avy eo hitsara n'ilay boky rovitra mba hamerenana indray an'ilay antotakevitra izay azo ho amin'ny taloha. Hatramin'izao dia efa mahatratra 2077 ireo plan local d'occupation foncière ary efa nahavitana izany ny faritra 70 manerana ny nosy. Ny projet CASEF moa dia misy commune be dia be, izany hoe ao anatin'ireo satry mihitsy ho vita daholo ny commune rehetra ao anatin'ireo faritra 70 ireo, fa arak'izay fahita teo hoe mbola misy tsy vita. Ny faritra ny commune izay tena no enjehana alohany ny fanaovana ny plof dia ireo commune izay namokarana karatany tao anatin'ireny karatany fahobe ireny, dia ankehitriny mbola manana eritreritra izany ny ministera amin'ny alalan'ny ny fitalehavana mikasika ny fandrefesan-tany ny anoy anao an'izany plof izany amin'ny commune 50 ankoatran'ilay efa vita teo izany. Ny projet CASEF izany dia miasa amina faritra 70. Misy ny faritra any amin'ny tapany avaratry Madagasikara anankiefatra izy ireo an, dia misy ny faritra Diana, ny faritra Boeny, ny faritra Sofia ary ny faritra Petsbook. Misy indray ny faritra Atsinanana izay misy ny Analanjorofo, Atsinanana, Aloatra Mangoro ary ny faritra Zava, dia misy indray ny aty amin'ny somary afovoantany izay misy ny Amoronmania, Matsiatra Ambony, Analamanga, Bongolava, Itasy ary Vakinakaratra, izay no faritra 70 izay nanolorana ny plof vita tao anatin'ny fiaramiasa amin'ny ministera misana ny fananatany eto Madagasikara sy ny projet CASEF. Ary natao laharam-pahamehana ny fandrafetana ny plof na ny plan local d'occupation foncière n'ireo commune nanatanterahana tetikasa karatany fahobe dia hitohizana miaraka amin'ny zava-nirahan'ny fandrefesana tany izany any amin'ireo commune na 50 hafa. Mitsika miteny izao izany an, 77 ny isan'ny plof manerana Madagasikara. Ny 2077 amin'izay dia ny CASEF avokoa no nanao azy, ary izay mbola hiampy 50 ihany koa izany izay asa vokatra nataon'ny projet CASEF izay ny arahana tamin'ny ministeran'ny décentralisation et aménagement territoire. Dia izay ny koa no entiko marina ny fampanam-baovao aminay ity alina ity. Mankasitraka antsika anaraka izany hatra amin'ny farany. Velona tompoko. Thank you.